Hiram-pandrese. Alléluia, yeah. Alléluia, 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 Alléluia. Feo amin'ny fanapahana, aoka ny feo fanapahana ameny. Alléluia, yeah. Alléluia, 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 yeah. Alléluia, yeah. Hiram-pandrese. Alléluia, yeah. Alléluia, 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 yeah. Feo amin'ny fanapahana, aoka ny feo fanapahana ameny. Alléluia, yeah. Alléluia, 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 yeah. Alléluia, yeah. Hiram-pandrese. Alléluia, yeah. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Feo amin'ny fanapahana, aoka ny feo fanapahana ameny. Alléluia, yeah. Alléluia, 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 yeah. Alléluia, yeah. Hiram-pandrese. Alléluia, yeah. Alléluia, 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 yeah. Feo amin'ny fanapahana, aoka ny feo fanapahana amenitra. Give him a shout. Mihorakoraha ianao ho an'Andriamanitra. Amen. Amen. Hallelujah. Alléluia. This is your day. Andronao androany. Your day of encounter. Andro ny fihaonana ho anao. Your day of visitation. Andro famanginanao. Your day of turnaround. Andro ny fitsimbadiana ho anao. Let your amen be the loudest. Aoka ny amenanao mafy indrindra. Please Azafady a. be seated. Mahazo toerana. Father, we thank you. Ray o misaotra anao zay a. What a joy to be in your presence. Fifaliana indray ny eto amin'ny fanatrehanao amin'ity hariva ity. It's a privilege because you said that each time we appear before you, Tombontsoa satria hoy ianao isaky miseho anatrehanao zahay we go from strength to strength. dia miampy hery eny am-pandehanana. Therefore, we thank you Noho izany misaotra anao zay a because our lives shall be transformed. satria hiova ny fiainanay. Thank you for encounter via your word tonight. Misaotra ny amin'ny fihaonana amin'ny teninao amin'ity androany hariva ity. Thank you for salvation. of Misaotra ny amin'ny souls. famonjena fanahy. Thank you for healing. Misaotra ny amin'ny fanasitranana. Thank you for deliverance. Misaotra ny amin'ny fanafahana. Thank you for open door. Misaotra ny amin'ny varavarana misokatra. Above all, Ary ambony zava-rehetra. thank you for the encounter of a lifetime. Misaotra ny amin'ny fihaonana izay ho tsaroana mandritry ny androm-piainanay. Reserved for each one of us tonight. Izay fanomanao ny tsirairay avy aminay eto androany. Send your word with power. Alefaso amin-kery ny teninao. Let your word meet each one at the point of our need. Aoka ny teninao hikasika ny tsirairay avy eo amin'ny teboka ilainy. In the name of Jesus. Amin'ny anaran'i Jesosy. Take all the glory. Ary raiso anao ny voninahitra rehetra. In Jesus' name. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Amen. Welcome to 2021, your year of supernatural turnaround. Tonga soa amin'ny 2021 fotoana fitsimbadiana mahagaga ho anao. Then, Koa miandrandra ary expect a. turnaround to become your new identity Fa from fitsimbadiana ny henceforth. famantaranao vaovao manomboka izao. Congratulations. Arahabaina. You are welcome. Tonga soa ianao a. You are welcome. Tonga soa ianao. Now, our teaching series for midweek service is Serie captioned mpampianarantsika. Fundamentals of Kingdom Wealth. Hoe ny fototry ny harena ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Today, the 28th of April, is going to be the concluding segment, the concluding part of our teaching series, Androany 28 avril ny famaranana an'ilay serie mpampianarana which we began 3 weeks ago. izay nanomboka telo herinandro lasa izay. Fundamentals of Kingdom Wealth. Fototry ny harena tamin'ny fanjakan'Andriamanitra. Remember, we defined fundamentals last week as the basics, Tadidio hoe nofaritantsika tamin'ny heriny hoe ino hoe fototra the zany ty baziny. foundation, Eo ny fototra anorenana. the platform. Le sehatra anorenana. Hallelujah. Alléluia. On which things are built, Hoe eo amboniny eo no atsangana ny zavatra. on which things are established. Eo no tafatoetra le zavatra eo amboniny. Hallelujah. Alléluia. But in our context, Fandresantsika we are talking about kingdom wealth. miresaka tsika harena ao amin'ny Like I fanjakan'Andriamanitra. said last week, Araka ny teneniko. the wealth that makes rich and add no sorrow with Izy hoe it. le harena izay tsy misy alahelo miaraka aminy. Listen to this. Henoy tsara. Every child of God has a wealthy place. Ny zanak'Andriamanitra ireo dia manana toerana feno harena. Every child of God has a wealthy inheritance. Misy lovana harena ho an'ny zanak'Andriamanitra But rehetra. you know what? Mba fantatrao hoe inona ny antony? God will first of all prove you and I Fa voalohany aloha Andriamanitra hizaha toetra antsika sy ianao. before our access to our supernatural wealthy place. Izay tsika vao tafiditra any amin'ilay toeran'ny harena mahagaga. Before we can be approved, Izay tsika vao ekena. He will first of all prove you and I. Zahany toetra aloha tsika sy Before ianao. we can be approved. Izay vao ekena avy eo. Psalm 66, verse 10 Salamo 66 andininy fahafolo and verse 12. dia andininy faharoa ambin'ny folo. Psalm 66, verse 10 and verse 12. Salamo 66 He andininy faha. said, For thou, O God, hast proved us. Fa ianao Andriamanitra efa nizaha toetra anay. Thou hast tried us Efa nizahanay ianao. as silver is tried. Tahaka ny fanadio volafotsy. Look at verse 12. Andininy He faharoa said, ambin'ny folo. Thou hast caused men to ride over our heads. Efa nampandefa olona ianao hanitsaka ny lohanay. Now, this word there is figurative. Io zany amin'ny endriny sens figuré. For men to ride over your head mean they look down on you, Zany hoe olona mandeha ambony lohanao zany. cast aspersion on you, Mety hoe nanambany anao zany le they olona. relegate you. Mety nataony tsinontsinona ianao. Said, but we went through fire and through water. Nandeha namaky ny afo sy ny rano zahay. The last part Dia says, tapany farany nefany. But thou Kanefa ianao brought us no nitondra anay. into where? Ho aiza oziny? A wealthy place. Any amin'ny fitahiana mahatretrika, na hoe toeran'ny Into a harena. wealthy place. Any amin'ny toerana feno harena. Your inheritance in Christ is supernatural wealth. Ny lovanao amin'i Kristy dia harena mahagaga. Is somebody saying amen to that? Misy olona manao amen ve ny amin'izany? But the truth is this: Fa ny tena marina dia izao. the foundation begins with giving God our first place Fa ny fototra dia ianao manome toerana voalohany laharana in an'Andriamanitra our financial stewardship, amin'ny fanompoanao an'ara-bola. giving Him our first place. Omena ny toerana voalohany izy. It is a proof of your interest Izay no porofo fa tena liana ianao in kingdom wealth amin'ilay harena ao fanjakany and kingdom fortune. sy ny amin'ilay hoe harena mihoa-pampana ao fanjakany. Matthew 6 and 3, Matio toko fahenina a andininy telo amby very telopolo. familiar scripture with us. Soratra Williams masina family. haintsika be. He said, Seek ye first the kingdom of God Izay katsaho aloha ny fanjakan'Andriamanitra and his righteousness. sy ny fahamarinany. He said, Every other thing Zavatra hafa rehetra shall be added unto dia you. ho fanampiny ho anareo. Our father in the Lord, Bishop Oyedepo, said, Raha tsika ara-panahy Bishop David God Oyedepo told miteny. him that everything that others are dying for Hoy izy Andriamanitra taminy hoe zavatra shall imatimatesan'ny be hafa added to you. dia ho fanampiny ho anao. Now, for instance, Ohatra, you can't give God your first place tsy afaka hoe hanome toerana voalohany an'Andriamanitra ianao. and be stingy with your offering towards Dia God. dia nefa ianao kahidy be manao fanatitra ho an'Andriamanitra. You can't give God your first place Tsy afaka hoe manome toerana voalohany an'Andriamanitra ianao. and comfortably hold back your tithe Dia nefa tazominao mahazo aina be ianao mihinana when it's, ampahafolon-karena. time, when it's time to pay your tithe. Nefa fotoana tokony aloha ilay izy. That's the truth. Izay no tena marina. If God is truly the first, your first is is occupying the first place in your heart, Raha Andriamanitra tokoa no maka ny toerana voalohany ao am-ponao, nobody should preach to you. tsisy mila mitory aminao zany. Nobody should encourage you Tsy tokony ho ampirisihana ianao. to pay your tithe. Izay vao handoa ampahafolon-karena. You don't give tithe, you pay tithe Tsy omenao ilay izy fa alohanao ilay izy because it's not your own. satria tsy anao moa iny. Just the way taxes are paid, Ohatry ny hetra aloha. that is how you, as a believer, you are to pay your tithe. Dia ohatr'izay koa mampino ianao mila mandoa ny ampahafolon-karenanao. You can't give God first place Tsy afaka hoe manome toerana voalohany an'Andriamanitra ianao am-ponao. and not minister to the servant who is laboring night and day in blessing you. Ka dia tsy hanao asa fanompoana amin'ilay mpanompony izay miasa andro aman'alina ho fitahiana ho If anao. you truly love God, Raha tena tena Andriamanitra you ianao, have a place for the one sent to you. dia manana toerana ianao an'ilay olona The nirana ho servant anao. of God sent your way. Ilay mpanompon'Andriamanitra nirana ho anao. This is God's order. Izay ny Matthew rafitr'Andriamanitra. chapter 10, verse 41. Matio toko fahafolo andininy faha-iraika amby He efapolo. said, Whosoever receiveth a prophet in the name of a prophet Izay mandray mpaminany amin'ny maha-mpaminany azy a, shall get the prophet reward. dia azon'ny valim-pitian'ny That mpaminany. is part of the fundamentals. Anisan'ny fototra izany. It's God's covenant. Izay ny faneken'Andriamanitra. It's not man's making. Tsy ny olombelona nanao an'izany. It's not church arrangement. Tsy hoe ny fiangonana no nandamina an'izany. God give us understanding. Ame fahatakarana antsika ny Now, tompo when e. you give God first place in your heart, Rehefa omenao toerana voalohany ao am-ponao Andriamanitra, when you see the less privilege, rehefa hitanao ilay olona sahirana ireny, you'll be moved to action. dia voahetsika ianao mba hiasa. You'll be moved to action Voahetsika ianao mahita an'ireny. because it is part of it. Fa na dia eo ary mankony, When you give God first place in your heart, rehefa manome toerana voalohany an'Andriamanitra ianao you'll am-ponao, be interested in advancing His kingdom with your resources. dia olona ianao hampandroso ny fanjakany amin'ny fanananao. Now, the gospel needs financial resources to move to advance. Ny filazantsara mila vola vao mandroso. The gospel needs money Mila vola ny filazantsara. And that money, Ary iny vola iny God entrusts the money to, into the hands of his children. dia nataon'Andriamanitra ho tantanan'ny zanany ilay izy. For what purpose? Inona ny tanjony? To advance his kingdom. Hampandroso ny fanjakany. Hallelujah. Aleloia. Serving God, therefore, Ka ny manompo an'Andriamanitra izany and the interest of his kingdom with your resources sy mahasoa ny fanjakany amin'ny fanananao is key to kingdom wealth. dia izay ny fanalahidy ao amin'ny harena ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Hear what the word of God said in Job chapter 36, verse 11. Joba 36 He said, andininy "If you shall 11. obey and serve him, Raha mankatò sy manompo azy ianao he said, you will spend your days in dia ho prosperity lany amin'ny fanambinana ny and andronao your years in pleasure. ary ny taonao amin'ny The fahafinaretana. truth is this: Ny tena marina dia izao, when you allow scriptures to guide your life, rehefa avelanao ny soratra masina mitarika ny fiainanao you will truly enjoy prosperity and pleasure. dia tena hifaly tokoa ianao amin'ilay fanambinana sy fahafinaretana. That is the truth. Izay ny tena marina. Now we're going to be looking at some of the demands Hijerintsika amin'ireo zavatra takiana, of the scriptures takiana ara-tsoratra that masina qualify us for rewards. izay mahatonga antsika mendrika handray valim-pitia. Every engagement in the kingdom Ny asa atao rehetra ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra done with understanding dia atao amin'ny fahatakarana, will always bring about rewards. dia mitondra valim-pitia foana rehefa atao amin'ny fahatakarana. For supernatural rewards in all our spiritual endeavors, Amin'ireo ezaka ara-panahy ataontsika rehetra mba hahazo valim-pitia, including our giving, ao anatin'ny fanomezana there are demands. dia misy zavatra takiana, There are demands. misy takiana amin'ilay izy. For instance, James What? chapter 1 verse 25 tells us Jakoba 1:25 that miteny whoso looketh into the perfect law of liberty. izay mandinika ny lalàna tanteraky ny Law of fahafahana. liberty talks about the word of God. Ny lalàn'ny fahafahana dia ny Whoso tenin'Andriamanitra. looketh into the perfect law of liberty Izay mandinika ny lalàna tanteraka and continue therein. ka maharitra amin'izany, He be not a forgetful hearer, tsy mpihaino mpanadino but a doer, fa mpanatanteraka, a doer mpanatanteraka, of the work. mpanao ny asa. He said that man shall be blessed. Izay dia izany olona izany dia ho sambatra. I see God blessing somebody tonight. Hitako Andriamanitra hitahy olona eto androany. He said shall be blessed in all his deeds. Izay ho tahina izy amin'ny asany rehetra. Whatever he's doing Niniana ataony that is legitimate. ka manara-dalàna. Take note. Raiso tsara. He shall be blessed in his deeds. Izay ho tahina izy amin'ny asany. If the deed is legitimate. Raha ara-dalàna ilay zavatra So ataony. what are the demands? Tena ilay zavatra We takiana. saw some demands last week. Tamin'ny herinandro isika nahita hoe inona ny Just to takiana. way, by way of making a recap, Mba hoe fampatsiahivana, we were told that for your giving to bring results, hoy isika hoe mba hahatonga ny fanomezanao hisy vokatra, for your seed to bring fruits, ny voanao mba hamokatra, you must give in love. hoe mila amenao amin'ny fitiavana ilay izy, afafinao amin'ny fitiavana. We also told us that you must do it as a privilege, not as a burden. Dia nitenenana koa tsika tokony raintsika ho tombontsoa ilay izy fa tsy Do vesatra. it as a privilege, not as a burden. Atao tokony tahaky ny tombontsoa fa tsy vesatra. Of course, we told us that you need to sow into good ground. Hoe mila mamafy koa ianao amin'ny tany You tsara, are not to sow everywhere. fa tsy izay tany rehetra ity dia Sow hamafazana, into good ground. fa amin'ny tany tsara no afafy. Now, this evening, Dia androany we're hariva, going to be looking at three more points. dia te teboka That telo we hafa are indray no jerentsika concluding afamaranana anazy all of the demands we have been looking at since the month began. amin'ireo izay takiana rehetra hatramin'ny nanombohan'ny volana. Now, tonight, the first point is when you sow, Androany teboka voalohany rehefa mamafy ianao a, you must sow honorable seeds. dia tokony voa misy hajany omenao, Honorable seeds. voa misy hajany. What does it mean to sow honorable seeds? Inona moa ilay hoe voa misy hajany? There are seeds you give that are befitting. Misy karazana voa izay afafinao mety tsy ankasitrahana izy. Now, Malachi chapter 1, verse 6 to verse 9. Malakia toko faha Said voalohany the andininy son fahasivy ka honoreth his hatramin'ny father. fahena. Ny ray manaja ny If I zanaka, be ny zanaka a manaja ny father, ray. where is my honor? Raha ray ary aiza ny hajako? And if I be a master, where is my fear? Ary raha tompo aiza izay tahotra ahy? Said the Lord of hosts. Hoy Jehovah tompon'ny maro aminareo, O priest. ry mpisorona, He said that despise my name. hoy izy izay nanamavo ny He anarako. said, and you have said, where have we despised thy name? Nefa ianao manao hoe amin'inona no nanamavoana ny anaranao? Andininy fahafito. He said, ye offered polluted bread upon my Hoy izy hoe altar. amin'ny fitondrana hanina voaloto eo And amin'ny ye say, alitarako. Wherein have we polluted thee? Nefa ianareo manao hoe tamin'inona no nandotoanay anao? In that ye say, Amin'ny fanaovanareo the hoe table of the Lord is contemptible. hoy izy hoe ny latabatr'i Jehovah dia fanimbazimba. If ye offer the blind for sacrifice, is it not evil? Raha jamba no entinareo atao fanatitra, tsy ratsy hoe If zany. ye offer the lame and the sick, is it not evil? Raha mandringa sy marary no entinareo, tsy ratsy hoe zany. Can you offer it to your governor? Aterany amin'ny governoranao anie zany Will a. he be pleased with you? Moa mba hahita fitia amin'ny va ianao Will na he sitraka? accept your person? Moa mba ho ekeny va ianao? Said the Lord of hosts. Hoy Jehovah tompon'ny maro. Now verse 9. Andininy fahasivy. He said, I pray you, Koa masina ianao. beseech God, beg God, plead with God, Andana mifona so that amin'Andriamanitra he will forgive you and be gracious unto you. mba hamindra fo aminareo izy. This had been your means. Fa ny tanareo nahatonga izany. Will he regard your person? Moa ankasitraka va izy no Said the aminareo? Lord of hosts. Hoy Jehovah tompon'ny maro. This was the Malachi speaking. Malakia no miteny eo a. People gave and they gave Manome ny olona sick offering. Fanatitra marary nomeny. Offering that is not worthy. Zavatra tsy mendrika nomeny. If you love God, Raha tianao Andriamanitra, you will not honor him with your with you will not give him your leftover. tsy le sisasisanao ny andeha homenao What anazy. do you give God? You give him your substance. Fa inona nomenao an'Andriamanitra? Ny Proverbs fanananao. 3 verse 9. Ohabolana toko fahatelo andininy He fahasivy. said, Honor the Lord with your substance Manajà an'i Jehovah amin'ny fanananao and with the first fruit of all your increase. sy ny voaloham-bokatrao rehetra. Hallelujah. Aleloia. The Lord give us understanding. Ame fahatakarana antsika anie ny Tompo e. For instance, we What? saw the case between two brothers, Hitantsika izao nisy mpirahalahy anankiroa, Abel and Cain. i Abela dia i Kaina. Now, we are told in the book of Hebrews chapter 11 verse 4 Ao amin'ny Hebreo 11 4 that by tenenantsika faith fa tamin'ny finoana Abel offered a more excellent offering, nanomezan'i Abela fanatitra a tsara more kokoa, excellent sacrifice than his brother. fanatitra tsara kokoa noho ny rahalahiny. Both of them equally gave. Izy roa samy nanome a, But we were told in the Bible fa tenentsika ao amin'ny Baiboly hoe that God honored the sacrifice of Abel fanakasitran'Andriamanitra ny an'i Abela and despised the offering of Cain. fa ny an'i Kaina kosa tsy mba nankasitrahany. Nahoana? Abel offered God his offering with honor. I Abela nanome fanatrany ampanajana With honor. miaraka amin'ny haja. Hallelujah. Aleloia. I told us last week. Hoy izaho tamintsika When tamin'ny you are herinandro. giving, when you are giving, you are not helping the person. Ianao ary rehefa manome tsy ilay olona no You are ampianao helping yourself. fa ny tenanao ny Because you ampianao are investing. satria ianao mahamafy. Hallelujah. Aleloia. That understanding must be there, people of God. Tsy maintsy ao izay fahatakaran'izay You must loron'Andriamanitra. have this understanding established. Mila manana izay fahatakaran'izay ianao tafatoetra. Or else, Raha tsy izany, our giving will not really produce optimally. tsy tena hamokatra araka ny tokony ho izy ilay The fanomezantsika. Lord give us understanding. Ame fahatakarana antsika anie ny Tompo But e. two points we need to note tonight Tebaka teboka faharoa mila fantarintsika about the guarantee for return to our seed. sown. izay antoka vokatra ho an'ny We fafintsika need to sow tirelessly. hoe mamafy tsy mety reraka. Some people give today, Misy olona androany izy manome they want it to come immediately, immediately, immediately. dia tiany ho avy haingankaingana eo ny vokatra hoe eo no eo. If it doesn't come, Rehefa tsy tonga ilay you say, vokatra this thing doesn't work. zay ah, tsy mandaitra akory ilay izy. God doesn't operate like that. Nefa tsy ohatr'izay ny Have you fiasan'Andriamanitra. ever seen a farmer who plants a seed? Ianao ve efa nahita mpamboly dia namafy The ohatra following day, dia ny ampitsony iny he digs it and see whether it's growing. dia ny lavandra hoe nitombo sa tsy And covers it again. dia saromana kely indray And dig again. iny indray fa lavana And covers it again. dia saromana indray He digs again. dia lasa indray And sokafana covers it again. dia saromana Will such a seed grow? dia mitombo ve ny voa raha atao ohatr'izany? Will it grow? Hitombo ve ilay izy? That's what so many people do in the kingdom. Ohatr'izay koa ny ataon'olona be dia be ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Galatians chapter 6 verse 9. Galatiana toko fahena andininy We are fahasivy told tenenintsika hoe that we should not be weary in well doing aza mba ketraka amin'ny fanaovan-tsoa because there's a due season. fa misy fotoan'androny. For all your giving, there's a due season. Ny amin'ny zavatra nomenao rehetra misy fotoanany. Anyone interested in financial wealth, Ao an'izay liana amin'ny harena ara-bola, financial fortune, kingdom wealth, harena ara-bola amin'ny fanjakan'Andriamanitra must never be tired in giving. dia tsy tokony ho reraka mihitsy amin'ny fanomezana. Don't be tired of giving. Tsy tokony ho reraka amin'ny fanomezana. Because where your giving stops Rehefa mitsahatra ianao tsy manome a, is where God's blessing to make you rich stops. in dia your life. mitsahatra eo koa ny fitahin'Andriamanitra ilay hampanan-karena anao. And the path of the just like a shining light. Ny dian'ny marina efa toy ny fipoaky ny mazava. Proverbs chapter 4 verse 18. Ohabolana ka 18. And we are made to go from glory to glory. Tsika To natao glory. handeha avy amin'ny voninahitra mankany voninahitra mankany voninahitra mandra-piverin'i Jesosy. So Ka noho izany, when you stop giving, rehefa mitsahatra ianao tsy manome intsony, you indirectly stop the flow dia of ohatran'ny hoe God's sakananao blessing a that le make rich. le fikorianan'ny fitahin'Andriamanitra izay tokony Remember we hampanan-karena. told us last week that Proverbs 10:22, the Lazaina antsika blessing tamin'ny of the herinandro. Lord is what makes rich and have no sorrow. Ohabolana 10 22 fitahin'i Jehovah no mampanan-karena ary tsy arahany alahelo ilay izy. Ecclesiastes chapter 11 verse 1 to 3. Mpitory teny toko voalohany andininy I'd 11 like andininy to voalohany ka paraphrase hatramin'ny because of fahatelo. our time. Noho ny amin'ny fotoana dia afoheziko a. He said, "Cast your bread upon the waters." Hoy izy afafazo ny fanananao eny ambony Bread that rano. talks about your precious seeds. Resaka le mofo izy teny voanao Cast your sarobidy. bread upon the waters. Hoy izy atsipazo eny He ambony said, rano ny haninao After many days, fa afaka andro you maro shall find it. dia hahita an'izany any ianao. Hallelujah. Aleloia. What somebody has given, I see God bringing it back to you in multiplied form. Inona nomeny olona iray eto hitako Andriamanitra merina an'iny aminao miendry mitombo maro be. I said, for every seed you have sown, every giving, every of your kingdom sacrifices, I see God bringing it back to you in multiplied form. Hoy izy hoe ny amin'izay nomenao rehetra ny fanatitra rehetra hitako Andriamanitra merina an'iny aminao miendry ny mitombo maro be. He said, give a portion to seven, Hoy izy hoe omena anjara ny fito also to eight, na dia ny valo azany for thou knowest not what evil shall be upon the earth. fa tsy ho fantatrao izay fahoriana anjo aty He ambonin'ny said, tany. if the cloud be full, Rehefa feno ny rahona, if the cloud be full, rehefa feno ny rahona he said, it shall empty itself. dia ho alatsany amin'ny tany izany. It shall empty themselves upon the earth. Alatsany amin'ny tany izany. Hallelujah. Aleloia. So the more you give, Arakaraky ny anomezanao, the more your financial cost is enlarged. arakarak'izay miha-mitatra ny sisin-tanin'ny ara-bolanao. So keep giving Ka mitohiza manome in hatrany order to enlarge your coast. mba hahatonga ny faritaninao mitatra. Start where you are. Manomboha amin'izay misy anao aloha. 100 rand, I mean, please. 100 ariary, Ary 100 ohatra, 200 ariary. dia avy eo If 200. that is your level, Rehefa izay aloha ny ambaratonganao. you realize that if you are consistent with it, Hitanao fa rehefa mitohy ianao amin'ilay the time izy, will come, God will step up your level. dia ho avy Andriamanitra hampitombo ny The ambaratonganao. level of 500 ariary, Dia miakatra 500, 1,000 ariary, 1000 avy eo, 5,000 ariary. miakatra 5000, You are going. dia You mandroso are ianao, climbing. miha-miakatra. A time come, you are giving one offering Fotoana hoe manome fanatitra iray ianao, of 1 million ariary. lasa 1 tapitrisa ariary avy eo, Drop it like this, dia arotsaka ao fotsiny. and you will feel it. Dia tsy taitra akory ianao avy eo manome an'iny. God is taking you there. Hoentin'Andriamanitra amin'izany ianao. God is taking you there. Hoentin'Andriamanitra amin'izany ianao. I said, God is taking you Hoy there. hoe hoentin'Andriamanitra amin'izany ianao. Or do you think it's not possible? Sa eritreretinao hoe tsy possible ve To zany? give 1 million ariary Hoe manome 1 tapitrisa, in one giving? hoe manao fanatitra indray Think mandeha. it's not possible? Eritreretinao tsy hay atao ve zany? Possible. Hay atao zany. And that is where God is taking you. Ary zay tonight. no hitondran'Andriamanitra anao. So there are seeds Ka noho izany misy ny that you voa sow izay afafinao that bring immediate harvest. mitondra vokatra eo no eo. There are also seed you sow Misy voa koa afafinao a that are long term. izay mandritry ny fotoana ela. The man that plant maize Ny olona mamboly katsaka and the man that plant cassava, sy ny mamboly mangahazo will they harvest at the same time? dia mitovy ve ny fotoana hijinjandry zareo? No. Tsia. In the realm of the spirit also, Any amin'ny tontolo ara-panahy koa, when it comes to giving and receiving, rehefa miresaka hoe manome dia there are mandray, short-term returns misy hoe mamaly and haingana there are ilay izy, long-term returns. dia misy hoe miaritra You must elaela. have this understanding. Raha mila manana izay And we fahatakarana izay ianao, must also learn to patiently wait dia mila mianatra ianao mahandry and keep miaritra, sowing dia mitohy mamafy foanany until the returns come to us. mandra-pahatonga an'ilay vokatra mankaty amintsika. Hallelujah. Aleloia. But one thing is sure, Fa zavatra iray azo antoka, every giving has a guaranteed harvest. ny zavatra nomena rehetra dia azo antoka fa When hisy it's vokatra. done properly, Rehefa ataonao araka ny tokony ho izy, has a guaranteed harvest. azo antoka fa I hamokatra see iny. your harvest coming tonight. Hitako avy ny vokatra andro any hariva In the name of Jesus. amin'ny Christ. anaran'i Jesosy Kristy. So finally, Ary farany a, the third point. teboka fahatelo, It's not enough to just give. tsy ampy ny hoe manome fotsiny, It's not just enough to keep sowing tirelessly. tsy ampy ny hoe manome tsy mety reraka, You must keep watering your seed mila tohizanao a with thanksgiving. tondrahana hatrany le voa amin'ny fisaorana, Thanksgiving. amin'ny fisaorana. We are told in the book of Proverbs chapter 12 verse 14. Ao amin'ny ohabolana 12 14, A man's belly hoy izay ny shall be kibon'ny olona iray a satisfied with good, dia voky soa with the fruit of his mouth. amin'ny vokatry ny molony, He said, with the increase of his lip amin'ny asan'ny tanany, shall he be filled. ny amin'ny fenonana azy. Hallelujah. Aleloia. You know what the fruit of your lips is? Hainao ny vokatry ny molotra zany? Hebrew chapter 13 Hebreo 13, verse 15 tells andininy us. faha-15. Hebrew 13 15. Hebreo 13 15. He gave us the definition of the fruit of our lips. Mamaritra izy natao hoe ilay vokatry ny He vavan'ny said, olona. now let us therefore come to him Aoka isika ary hanantona and azy offer to him ary hanatitra ho azy a the sacrifice of praise ny fanati-piderana continually. mandrakariva, That is dia the fruit of our lips, ny vokatry ny molotra giving thanks to his name. izay misaotra ny anarany. For every seed to grow, Ny vomba hitombo a it grows in an environment that is moisturized. Moisture. any amin'ny toerana izay misy zezika mety aminazy. That is why when you speak like this, Rehefa miteny ohatr'izay ianao, put a mirror close to your mouth. dia asio varavarana eo akaiky, You know what, fitaratra eo you're akaiky ny going, you molotra know ao. what you're going to see on the mirror? Inona ny hitanao amin'ilay fitaratra? What will you see? Inona ny hitanao amin'ny fitaratra? What will you see? Inona ny hitanao raha ataonao akaiky ny vavanao ny fitaratra? Miteny ianao, Water. Water. rano ny hitanao eo. So when you give, Rehefa manome ianao, don't be quiet. aza mangina. Now, why was before God this morning or this afternoon rather? Tamin'ity atoandro ity a, The Lord told me niteny tamiko ny Tompo, a giving hand ny tanana mpanome a, with a closed mouth nefa ny vava mikombona, will end with an empty hand. dia ny farany dia tanam-poana foana ny tanany eo. A giving hand Tanana mpanome with a closed mouth nefa mikombona ny vavany, will end with an empty hand. ny faran'iny tanana iny foana fotsiny. The process is not over Tsy mbola tapitra le dingana. until you keep giving him thanks. Raha tsy mitohy ianao manome fisaorana It azy, is the fruit of your lips. dia ny vokatry ny molotra ao. A man's belly Hoy izay ny kibon'ny shall olona be iray, satisfied with good. dia ho voky Now, zava-tsoa. now, the same Proverbs chapter 13 verse 2 tells us Ohabolana that 13 a 2, man shall eat good ary olona izy dia ho by voky the soa fruit of his mouth. ny amin'ny vokatry ny vavany. Say, But the soul of transgressors shall eat violence. Hoy izy hoe fa ny fanahy mpivadika dia hidiran-doza. The fruit of your mouth. Ny vo- What's vokatry the ny fruit of your vavanao. mouth? Inona ny Father, vokatry ny I vavanao? thank you. Ray eo misaotra anao I aho. give you glory. Manome voninahitra Because anao the aho harvest is coming. satria ho avy ny fijinjako. Thank you, Lord. Misaotra Tompo Because you are too faithful to fail. satria matoky loatra ianao ka tsy ho Thank raraka. you, Lord. Misaotra Tompo Because my expectation satria ny will fiandrandrako not be cut off. dia tsy ho foanana. What are you doing? Inona ny You ataonao? are watering your seed. Manondraka an'le voa ianao amin'izay. When you give Rehefa manome a, and you grudge, nefa ianao mimenomenona. oh, these people now. Reto olo reto koa tsy mendray a When mendray. are we going to go on a break? Rahoviana indray vao mba misy fitsarana ity. Anytime we come to church and Isaky izay mankaty they will say am-piangonana there's zao break. ve dia We shouldn't give that day. tsy maintsy manome foana. Don't expect that day to come. Aza miandrandra ny vokatra ho avy amin'izany a. As long as the earth remains. Raha mbola maharitra ny tany. What did God say? Inona lazain'Andriamanitra? Seed time Ny famafazana and harvest sy ny fijinjana shall not cease. tsy hitsahatra mihitsy. If you don't want to stop harvesting, Ka raha tsy te hitsahatra hijinja you ianao, must not stop giving. tsy tokony hitsahatra manome. And if you want to keep harvesting, Raha te hitohy hijinja hatrany ianao, you must keep declaring. dia mila mitoky ianao manambara. Declaring in thanksgiving, Manambara amin'ny fisaorana, declaring your expectation. manambara ny When fiandrandranao. you give and you murmur Rehefa manome ianao nefa mimenomenona, and you complain, mitaraina, it brings about waste. dia lasa fandaniam-poana le Your izy. resources will not be wasted Fa tsy ho lanilany foana anie ny fanananao e. in the name of Amin'ny Jesus. anaran'i Jesosy. Before we conclude tonight, Alohan'ny hamaranantsika androany a, it's important for us to note zava-dehibe ny there are ahafantarantsika some enemies we must beware of. fa misy fahavalo mila hitandremanao To financial fortune. ny amin'ny harena When ara-bola. it comes to kingdom wealth, Raha vao hoe harena there amin'ny are some fanjakan'Andriamanitra, enemies we must beware of. misy fahavalo mila hitandremana. Three enemies. Fahavalo anankitelo. Number one, Voalohany a, stealing. ny fangalarana. When you steal to give, Raha mangalatra ianao mba homena, you report yourself to God ohatry ny hoe mandeha mandaza tenany amin'Andriamanitra. for punishment. Hoe ty afa faizo. There is no future for a thief. Tsisy ho avy ho an'ny mpangalatra zany. Whether you steal from your wife Na ny tamin'ny vadinao nangalarinao, or you steal from your husband na tamin'ny raha vadinao na ramatoa or vadinao you zany, steal from your father na hoe tany amin'ny ray aman-dreninao ianao nangalatra, or you steal from your place of work. na hoe tany am-piasana dia nangalatra. A thief is a thief. Rehefa mpangalatra dia mpangalatra. You can't steal to impress God and give. Ianao tsy afaka hoe mangalatra mba atao eo mason'Andriamanitra hoe omena, It tells the anger of God. fa vao may manetsika ny fahatezerana. Zechariah chapter 5, Zakaria toko fahadimy, verse 1 to 4. andininy voalohany ka hatramin'ny When you fahefatra. get home, read it. Rehefa tonga any He an-trano said, dia the vakio. curse of the Lord is in the house of a thief. Hoy izay ny ozon'i Jehovah dia ao an-tranon'ny mpangalatra. We saw a case of a man who would have been enthroned among others. Nisy olona tokony hoe nahazo andrianana izy mihoatra noho ny hafa. 3.5 years he was with Jesus. 3 taona sy tapany izy niaraka tamin'i Jesosy. John chapter 12, verse 6. Jaona 12:6. We were told that he held the bag. Hoy izay izy mpiazona ny He was the fitoeram-bola. treasurer of Jesus' ministry. Izy mpitambola an'i Jesosy, But he was a thief. fa nefa izy At mpangalatra. the end of the day, what did he do with the money? Nefa raha inona no nataony tamin'ilay vola? He bought a land. Nividy tany izy. And that same land was where he went to hang himself. Nefa teo amin'ny toerany ihany nanatonany ny tenany. Hallelujah. Alleloia. The Lord give us understanding. Ame fahatakarana antsika anie ny Tompo e. So beware. Ka mitandrema, Beware. mitandrema. Number 2, Faharoa, selfishness. fitiavan-tena, Selfishness. fitiavan-tena. What selfishness? Inona ny fitiavan-tena? Me, Za, myself, tenako ihany, I, za rery ihany, my wife, ny vadiko, my husband, ny vadiko my ihany, children, ny zanako ihany, all of us, zay ihany, known as. fa tsisy olon-kafa. If that is the kind of Christianity you want to opt for, Raha zay ny maha kristiana tianao iainana, I think such a person can't go far with God. mieritreritra fa tsy ho lasa lavitra miaraka amin'Andriamanitra ny olona ohatr'izany. Like the rich fool. Ohatran'ilay mpanankarena In adala. Luke chapter 12 verse 16. Ao amin'ny Luka 12:16. What about the rich fool? Ahoana ilay mpanankarena He adala? said, I will do this. Hoy izy hoe, hanao an'ity I aho, will do this. hanao an'izao aho. And I will say to myself, Dia hiteny amin'ny fanahiko hoe, enjoy yourself. maka aina, All mifalia. the things he said, Hoy izy hoe, nobody was involved. tsisy olona hafahafa fa izy ihany no God fantany. said, you are not permitted to be alive. Io izy Andriamanitra hoe tsy mena lalana ho I take velona your intsony ianao. soul. Alaiko ny fanahinao. He said, now, Hoy izy hoe, God said unto him, hoy Andriamanitra 20, taminy Luke andininy 12, faharoapolo. 20. Andininy He said, faharoapolo. Thou art fool. Ry adala, This night your soul shall be required of thee. any alina no alaina aminao He said, fanahinao. Whose shall those things now be? Ho an'iza ary izao ireo Which zavatra thou ireo hast provided. izay noharinao. Verse 21. Andininy faha-iraika amby Luke roapolo. 12, 21. So is he that layeth up treasure for himself. Toy izany koa izay miara-harena ho And an'ny tenany is ihany, not rich towards God. nefa tsy mba manan-karena Your amin'Andriamanitra. riches is not for you alone. Ny harenanao tsy ho anao rery. Your riches is to be distributed. Ny harenanao natao ho zaraina. Hallelujah. Alleloia. As you distribute, Rehefa mizara God ianao, keep increasing you. tombo hatrany ilay izy Proverbs ataon'Andriamanitra 28 mitombo. verse 27. Ohabolana 28 27, He that giveth to the poor izay manome ny mahantra shall not lack. dia tsy mba But he orin-java-tsoa, that hideth his face, fa izay mitapy maso he said, shall have many a curse. dia azo ozona be. When you see someone in need, Efa mahita olona ianao sahirana, The Lord bless you. Dia aza teny hoe ah tahin'Andriamanitra ianao. Be blessed. Aoka ianao ho tahina. Hey, it's a lie. Lainga izany. And you have the means within your. Ianao nefa manana any an-tananao a. Somebody say, "Ah, I have not eaten. Pastor, I have not eaten since. Misy miteny pasera zany hoe mbola tsy nisakafo e. Dia iny ianao fa hiteny amin'ny teny tsy fantatro eo aminazy eo. The Lord fill your pockets. Hameno ny paosinao any Andriamanitra. Hameno ny kibonao any And Andriamanitra. pastor has money in his pocket. Nefa pasera amin'ny any am-paosiny misy vola. God will shake his head like this. Dia Andriamanitra This one is hivingivin-doha. not a candidate for kingdom. Hoy izy Andriamanitra hoe ity tsy candidat-n'ny harena amin'ny Please don't be fanjakan'Andriamanitra. like that. Aza mba ohatr'izany When tompoko you see a azafady. brother in need, Rehefa mahita rahalahy Don't misy close mahory your azy ianao, eyes. aza Don't mitapy close maso, your eyes. aza mihodina tsy hita, Don't close your eyes. aza hodina tsy Open hita. your heart. Fa sokafy ny fonao. Hallelujah. Alléluia. And finally, Ary farany, show concern. hoe aoka ianao mba hiany hafa. Show concern. Aoka ianao mba hiany hafa The ihany koa advancement amin'ny fampandrosoana, of the house of God. amin'ny tranon'Andriamanitra. Show concern. Aoka mba hampiasa sainanao ny tranon'Andriamanitra. If there's any need around, Rehefa misy zavatra ilaina, show concern. aoka ianao mba hiasa saina amin'iny. Proverbs 21 verse 13. Ohabolana 21 He 13. said, Whoso stoppeth his ears at the cry of the poor. Izay mitapitsofina izy amin'ny fitarainan'ny He mahantra, said, That person will cry mba hitaraina koa izany olona izany, and shall not be heard. fa tsy hisy hihaino. Somebody say, God forbid. Teneno hoe sanatria amin'Andriamanitra. Do you know what it means to cry and God not hear you? Hainao izany hoe mitaraina fa tsy mihaino anao Andriamanitra. God forbid. Tanatria amin'Andriamanitra anie izany. Hallelujah. Alléluia. Tonight, Androany alina, wherever you are, na aiza na aiza misy anao, I like to pray. tiako ianao hivavaka. Father, Ray ô, give me a heart. omeo fo aho, A heart omeo fo aho, that seek first hikatsaka voalohany the kingdom ny fanjakana and its advancement. sy ny fampandrosoana an'izany. That a heart. Omeo anazy zay fo A zay, heart. le fo. Now pray wherever you are. Mivavahana aiza na aiza misy anao Lift a. your voice and pray. Asandrato ny fiainao dia The mivavahinao. heart. Fo, The heart. fo tompo. The heart. Tompo omeo fo aho, The heart. omeo anahy le fo, The heart. omeo anahy le fo. Give me the heart, Lord. Tompo omeo anahy le fo, Give me the heart. omeo Lord. anahy zany fo zany. Father, the heart, Lord. Tompo le fo, To do what it takes. anao zay takina, Help me, Lord, ampio aho. to keep sowing honorable seeds. Itoy hamafy voakasitrahanao Help me vomany to keep mendrika sowing azy. tirelessly. Hamafy tsy mety reraka. Give me grace Omeo fahasoavana aho, to keep giving thanks itoy hisaotra hatrany until I have my returns. mandra-pandraisako ny vokatra. Give me grace Omeo fahasoavana aho, to always remember ahatsiaro that hatrany you are my source. fa ianao ny loharanoko. Thank you, Father. Saotra ray a. Deliver me from stealing. Afao amin'ny fangalarana, Deliver me from selfishness. afao amin'ny fitiavan-tena, Deliver me from lack of concern afao amin'ilay tsy miasa saina, to the needs of people around me. amin'ilay tsy miraharaha ny filan'ny olona Help me, Lord. manodidina Help ahy. me, Lord. Give Tompo me a ampio large- aho. Give me a large heart. Omeo fo malalaka, Give me a large heart. omeo fo malalaka, Give me a large heart. omeo fo malalaka. Thank you, Father. Saotra ray a. Blessed be your name. Saorana ny anaranao In the name of Jesus. amin'ny anaran'i Jesosy. All eyes still closed in honor of Akipio Jesus. masika You are here rehetra. tonight. Raha eto ianao androany hariva, The first seed you are to give to ny God voa voalohany mila omenao an'Andriamanitra before every other seed alohan'ny voa hafa is first of all Dia the voalohany indrindra. seed of your life. dia ny voa ny fiainanao. The seed of your life. Ny fiainanao ny voa voalohany. What shall it profit a man Inona moa ny hahasoa ny olona ray if he gains the whole world raha azony ary izao tontolo izao and suffer the loss of his soul? nefa very ny He fanahiny. said, What shall a man give for the exchange of his soul? Inona moa no omen'ny olona izy ho solon'ny fanahiny? Tsisy. Your soul is most precious. Ny fananao tena You are here sarobidy indrindra. tonight, you are Ka raha not eto ianao born- androany you are hariva, not born again, you don't know mbola tsy Jesus. nateraka indray, mbola tsy Or mahalala an'i maybe Jesosy. you knew him before, Mety hoe nahalala azy ianao but now taloha, you are backsliding. mety niverin-dalana. Your spiritual life is no longer the way it used to be. Ny fiainam-pananao tsy araka ny tokony ho izy intsony. Jesus is saying, Hoy Jesosy hoe My son, my daughter, zanako come to me. makanesa aty Come to amiko, me. makanesa aty amiko. Wherever you are, Ny aiza aiza misy anao, put your right hand on your chest. ataovy amin'ny tratranao ny tanana and pray ankavanana this prayer with me. dia avereno ity vavaka ity. You are giving your life to Jesus. Raha nolotra fiainao an'i Jesosy You ianao are a, dedicating your life to na Jesus. hiverina nolo tena ho an'i Jesosy, Say, Jesus, tena hoe Jesosy eo, Son of the living God, zanak'Andriamanitra velona, wash me clean sasao ambadio with your blood. amin'ny ranao. Forgive me my sin. Mamelà ny heloko, From today, manomboka androany, I declare ambarako, that you are my Lord, ianao ny tompoko, my Master, ny tompoko a, my Savior. mpamonjy ahy. Thank you for saving me. Misaotra anao namonjy ahy, In Jesus' name. ny anaran'i Jesosy. Amen. Amen. Congratulations. Arabaina, You pray that prayer with raha me. nanao an'izay vavaka izay ianao Will a, you please stand to your feet? mitsangana azafady raha nanao an'izay vavaka izay ianao a, I want to pray for you. fa hivavaka ho anao aho. Stand to your feet wherever you are. Mitsangana raha ianao nanao an'ilay vavaka Wherever teo a. you are, just stand. If you pray that prayer with Raha me, nanao an'ilay don't be vavaka teo ashamed ianao of a, the gospel. aza menatra It is the power of God unto salvation to fa ny you. herin'Andriamanitra amin'ny famonjena Now, the izany a. rest of us will stand up. Voalohany indrindra mitsangana aloha. We are going to be partaking of the communion right now. Tsy hoe isika handray fanasan'ny Tompo. The rest of us stand to your feet. Ndao tsika hitsangana ary a. You pray that prayer with your hand on your chest. Raha You nanao just an'izay come to vavaka the izay front. ianao a, tamin'ny fonao a, makanesa aty aloha raha nanao an'ilay vavaka teo ianao. The Makanesa rest of aty us aloha. stand to your feet. Ny ambiny a mitsangana tsika. Point your hands in the direction of the table. Anjiro aty amin'ity latabatra ity ny tananao. Point your hands in the direction of the table. Anjiro aty amin'ny latabatra If ity you ny are coming tananao. to the front, please come. Raha ho avy aty aloha ianao Ushers, tonga help avaingana, them. akao mba Ushers, ampio ilay help olona. them. Help them. Help Ampio them. zareo a. Ushers, help them. Akao mba ampio ilay olona. The rest of us, Ny ambiny a. point your hands in the direction of the table. Anjiro ato amin'ny latabatra ato ny tananao. Point your hands in the direction of Anjiro the aty table. amin'ity latabatra ity ny tananao a. Thank you, Father. What do you Misaotra desire Ray. from the